e! Zanaka ny Tamatave ihany ity. Hitondra ny fanazavagna momba ny Apostoly Marc Tatandraza. Be tsy mitsaraka pire ty ary tsy mivaky volo mihitsy zah zao. Hitondrana fanazavagna momba ny Apostoly Marc Tatandraza. Agnisan'ny resabe eto amin'ny firenena momba ny lazan'io Apostoly Marc Tatandraza io. Ary ny resabe dia resaka fanaratsiana foana zany ny zavatra magnakohako amin'ity firenena ty. Ka eto ny tenako a dia mampafantatra anareo, indrindra anareo fanjakagna dia androany a hilaza aminareo ny tenako, hatsaharo, hatsaharo manomboka izao ny fanadinareo azy. Anareo miteny hoe tatandraza mpangalatr'olo, aboahy eo hoe iza moa olo nangalarina ary alefaso télé, aboahy amin'ny gazety ary ampafantaro amin'ny télé mihitsy hoe ty ray aman-dreny hoe nangalarin'ity zanany ity dia ity olo sahy mijoro vavolombelogno hambaranakahy ary hazavay amin'ny vahoaka fa tsy nareo magnano mpitari-bato vilam-bava io ma manao zavatra tsy rariny io ka eto zay dia mifanotra anareo fanjakagna hainay na zavatra ataonareo fanjakagna io milaza magnano sary gaigy anareo ny zavatra olo magnaraka ny fahamarinagna ataonareo mpangalatr'olo aiza moa olo mpangalatra boakely olo nangalariny zany ka eto a mampifanotra anareo fanjakagna dia izahay raha ohatra ka samborinareo Ampotolo Marc Tatandraza satria io mantsy zavatra hitanay amin'ny gazety agny hoe ikarohana Marc Tatandraza ikarohana nanomboka tamin'ny 2012 ianareo dia agnisan'ny tsy nankaty io olona io kanefa izahay dia agnisan'ny olo mpijery ankaiky ary mpandalina mijery ny zavatra ho ataony fa hitanay hitanay tsara fa tegna olo magnaraka fahamarinagna io lehilahy io ary tegna olo marina io lehilahy io fa ianareo fanjakana mihitsy ny tena diso ianareo fanjakana io tena manao fitsaragna miangatra eto a tsy matatro maso mena zay hitanareo ary tena hanohitra anareo ary miomagna anareo a fanjakana ho fahavalonay ary tegna hamaly anareo hatramin'ny farany zay ary tsy hanaiky hatramin'ny farany zay vahoaka ny faritra Tamatave tsy hanaiky zay tsapanay manomboka teto a fa tena tsy misy varany mihitsy misy fanjakana Aleo tsisy fa tsy fanjakagna rahalahy satria ny antony de zao, ny olo mandeha am fahamarinagna ve enjehinareo? Ny olo manao sitrapon Andriamanitra ve enjehinareo? Magnino tsy dahalo le mpangalatr'olo enjehinareo? Dahalo le mpamono olo, dahalo le mpangalatra omby, mpamaky tragnon'olo, magnino re tsy enjehinareo? Fa ny olo magnaraka am fahamarinagna, mitory filazantsara enjehinareo. Aza magnano sary gaigy atsika, eto de mampafantatra anareo vahoaka zaho a. Dia fandao ary, indrindra nareo fanjakana, miomagna nareo fa fahavalonareo mandrakariva izay, ary indrindra ianareo mpitondra fanjakana, indrindra ianareo pasitera, ianareo pasitera milaza ny tenanareo hoe mahay soratra masina io, anareo tsy mpikaroka, tsy mandiniky momba ny soratra masina, ny tenako dia agnisan'ny olo mandiniky sady mikaroka, tsy hitanareo tsara momba ny soratra masina hoe ifantaro ny voana avy amin'Andriamanitra na tsy avy amin'Andriamanitra, mba nandiniky ve nareo momba ny an-tsatandraza io? An! Nareo milaza ny teninareo pasitera io, magnino tsy ariagna baiboly rehefa tsy nareo mandiniky baiboly io? Tokony hariagna mihitsy baiboly rehefa tsy nareo mandiniky azy, tsy raha miteniteny fahatany, nefa ianareo tegna olo mpandainga, ianareo tegna sandoka. Eto an, mampifantatra anareo pasitera ny tenako an, tsy hanaiky hatramin'ny farany zay, ary tena ho fahavalonareo, ary tegna hanohitra anareo, izaho hitanao io, zay faritra Tamatave ty, ary tegna hientana mihitsy hanohitra anareo ho an'ilay manohitra ny Apostoly Marc Tatandraza, ka mampafantatra anareo fanjakagna sy nareo pasitera zay manohitra ny tenako amizao fotoana zao, ka igny zany hafatrafatra ampitiko aminareo a, ho anareo fanjakagna, ianareo pasitera dia mihomagna ianareo ho an'ilay hanambotra ary hiresaretra Tatandraza, mihomagna fa fahavalonareo zay ary tena hanohitra anareo ary vonona zay hidina an-dalambe hanohitra anareo amin'izay fanaratsiana ataonareo zay, ka zay sy zay zany fanazavagna ampitiko aminareo amin'izay fotoana zay dia misaotra indrindra tompoko.